Salama e! Io indray ledala fa anao j'appelle. Calme aloha fa tsy j'appelle izy androany ka! Vao iray volana izay nidirako tany amin'ny université. Vita bac, concours, sélection de dossier sy ny sisa Bam! L1. Maro amintsika manko izany mihevitra hoe amin'ny université izany fiainana milamina, libre sy ny sisa. Huh! Premier jour anao very, deuxième jour anao diso salle, trois mois après anao voakopy hoe diso filière. Anao mba miezaka manontany olona nefa le fiteny tsy mitovy. Mbola tsara e. Donc retour à la case départ. T'es seul. Matetika ireo deuxième année, troisième année mi-organiser sortie sy ny sisa mba hisian'ny fifandraisana eo amin'ny samy mpianatra. Fifandraisana oa za takety eh, za te tsara niteny firaisana. Sofigny. Ka eo zany ny ahafantaranao ny olona azo resahanao sy ny olona miavokavona aminao. Ohatran'ireny olona tsy nahazo bourse ireny e! Ka eo no miforona ny classe sociale. Za tsy hiresaka délégué sy ny mpianatra fa ny mpianatra mianatra sy ny mpianatra mandeha any am-pianarana. Satria moa zany ianao tsisy olo mahafantatsa nefa te hazaka sipa dia manao location moto, akanjo sy ny sisa. Antony tsy mampandroso an'i Madagasikara. Nefa efa tsisy olo tsy mahafantatsa hoe location le izy. Matetika manko ny lehilahy maromaro par rapport amin'ny vehivavy. Donc, anao zany raha mikoty sipa anakiray dia ataovy anaty saina hoe misy folo zany ianareo candidat mikoty anazy. Ny emploi du temps ndray aloha dia tsy asiana resaka firy e, satria maro heure creuse. Tonga anao tsara, tsy tonga anao amin'ny examen rendez-vous. Fa ny mameno ny heure creuse dia ireo association. Misy club maromaro mety hidiranao, basket, foot. Danse. Un peu de sériosité. Personnellement aloha za tsy dia manam-potoana hidirana amin'ireo club ireo e, satria sady manenjika akory no manao vidéo. Sponsorisé par Telma. Merci. Fa ny halako amin'ireo club ireo rehefa misy projet d'étude na cotisation dia tsy hay hoe iza ny membre. Raha toa ka dimy izany ianareo anaty groupe, iray manao chef mibaikobaiko, roa miady secrétaire hitazona vola, dia ny iray mpanao photocopie. Ah! Dia ny farany zany tsy tonga. Bon, zany eo ihany. Andao resahantsika amizay ny ao anaty salle de classe. Anao zany vao miditra amin'ireny grande salle ireny dia gaga sy faly miteny hoe tena hianatra amizay. Ampitson'iny anefa anao gaga mahita olona 5000 anaty salle ka voatery anao tsy maintsy mihaino any an-tokotany. Ny place ao anaty salle zany dia mizara telo. Bas fond, milieu, devant. Ny bas fond dia ho an'izay rehetra mandeha any am-pianarana. Torimaso, free fire, PUBG, sy ny sisa. Raha te hivoaka dia eo ny akaiky varavarana, dia raha te hikaka dia eo ny akaiky WC. Ny tableau moa izany efa tsy teneniko intsony e. Un kilomètre. Ny milieu indray dia ireo olona tsisy tanjona amin'ny fiainana. Sady tsy aloha izany no sady tsy afara. Ary ny devant dia ny olona mararirary ny fianarana. Tsy ampy torimaso, koaka, sery, sy ny sisa. Fa teneniko aminareo iza no tafa amin'ny fiainana? Le tokotany. Raha hiresaka mpampianatra indray tsika dia ohatran'ny tsisy fiovana firy. Misy mpampianatra mampime, dia misy mpampianatra sérieux, dia misy ny mpianatra mpampianatra. Matetika ny mpampianatra rehefa tonga mampianatra satsia lany zavatra atao dia milaza an'izao. Antsika androany dia hianatra zavatra miavaka. Nefa ny zavatra resahany rehetra dia zavatra efa ao anaty pdf nozaraina il y a une semaine. Misy indray mpampianatra anao efa tsangana hody izy tonga. Misy mpampianatra tsy tia telephone maneno satsia. Misy ny tsy tia tabataba dia miteny hoe. Ato anie tsy faculté fa école e! Ary hiram-pirenenan'ny mpampianatra mihitsy ny hoe. Vita fisafarana keo tsy mahazo miditra. Zay koa moa zany tsy te hijanona tokotany e! Dia voatery manenjika. Ah! Mafy lesy ny fianarana ka. Satria ino koa moa zany namarina an'ity vidéo ity izay sponsorisé-n'ny Telma. Fantatrao ve fa 10 000 ariary dia efa zoanao deux giga d'internet? Oui. Ny Telma net one week dia manome antsika deux giga d'internet amin'ny sarany 10 000 ariary. Izay azontsika ampiasaina mandritra ny fito andro. Ary raha toa ka par MVola zany no ividiananao an'io offre io dia mahazo anao bonus de 400 mégaoctets miampy an'le deux giga izay azonao iny. Ka tapeo haingana ny dièse 322 étoile 73 dièse. Dièse 322 étoile 73 dièse. De go! De mba tantarao amin'ny commentaire ao zany ny zavatra tsy ho adinonao mihitsy tamin'ny nanao nianatra tany amin'ny université. Ary mentionner ao koa le namanao niaraka nanao hadalana taminao iny. Peace.